Aratsika mandalana ny any izany ny fanehokevitra mahakasika ity lalàna amin'ny feny serasera eto Madagasikara ity. Fa lafim-baovao hafa tanteraka kosa indray dia manomboka tsikaritry ny banky BVSG ny fahamaroan'ny teratany sinoa mipetraka eto Madagasikara. Noho izany indrindra no natonga azy ireo anolotra karazana ataontsika hoe fahafampo ho an'ireto teratany sinoa ireto afaka mandrara amin'ny sehatra maro samihafa ny teratany sinoa izay heverina ihany koa fa ampiroborobo ny sehatra toekarena eto Madagasikara. Efa maherin'ny dimy arivo sy enina alina amin'izao fotoana izao ny isan'ireo teratany sinoa ho mipetraka eto Madagasikara. Taona vitsivitsy izao dia isinona ny mpampiasa vola amin'ny tanany lalina voalohany eto amin'ny firenena afrikanina ary isan'izany eto Madagasikara. Ny sehatry ny fifandraisan-davitra, ny angovo sy ny harena kibon'ny tany ary ny asa vaventy, ireo ny tena iasan'ny sinoa eto amintsika. Ao anaty politika fanatonareo orinasa sinoa sy malagasy miara-miasa amin'ny sinoa ny BFV Société Générale amin'izao fotoana izao. Misy tanjona ankendrena izany nanomboka tamin'ny 2012. Ny voalohany aloha tsara fantatra ny zavatra tsotra azony zareo voalohany dia ny DAB na hoe distributeur automatique de banque de billet dia misy efa teny sinoa amin'izy io. Ny TPE koa izany hoe le terminal de paiement électronique sy hita n'aiza n'aiza ohatra hoe grande distribution ohatra reny supermarché reny a dia mandray koa ilay carte union pay ary izy io dia BFV Société Générale rery no mandray an'io karatra union pay io. Ankoatran'izay a dia fantatra koa fa eraky ny Société Générale izany a dia tafiditra ao anatin'izany BFVG a voananisy natao hoe China Desk. Nisy ny business breakfast niarahan'ny BFSG tamin'ireo mpandraharaha malagasy sinoa manodidina ny 50 na fanty banky ity na mpafantatra ny paikady manokana napetraka ampiroboroboana ny fifanaraham-piara-miasa eo amin'ny sinoa sy ny malagasy. Tsikaritra nandritra ny fotoana fa nahalianareo mpandray anjara ny fifanankalozana ary nanamarika amin'ny fotoana ny fihaonana B2B.